Angano angano arira arira, izao mitantara ianareo miheno. Ny masoandro, ny volana ary ny akoho. Tamin'ny fiandohana hono dia mpiray tampo ny masoandro, ny volana ary ny akoho. Ary niara-nonina teny an-danitra izy ireo. Ny masoandro ny lamatoa, ny volana ny manaraka ary ny akoho ny faralahy. Indray andro hono dia nandeha nitsangantsangana ny masoandro ary tafaraka ny volana sy ny akoho ka dia nifamaly izy ireo. Nirahan'ny volana haka omby hono ny akoho saingy tsy nety nandeha izy ka tezitra mafy ny volana ary dia noraisiny tamin'ny lohany ny akoho ka natsipiny teny an-tany. Rehefa tafaverina tamin'ny diany ny masoandro, dia notantarain'ny volana taminy ny zava-niseho. Tezitra hono ny masoandro, ary nanameloka ny volana izy ka nilaza hoe, Tsy tia mandala ny fiarahamonina ianao, noho izany dia tsy araka aminao intsony koa ny tenako. Manomboka izao dia ny alina no anjaranao, ka amin'ny hariva ihany ianao no afaka mivoaka. Ny maraina kosa dia ho ahy, ary tsy hanadino ahy ny akoho, satria izaho tsy nandroaka azy, ary hitohy ny fitiavako azy. Noho izany dia tsy tiako hivoaka na hihira izy rehefa any ivelany ianao. Ka rehefa miposaka hono ny masoandro amin'ny maraina, dia faly ny akoho mahita ny rahalahiny. Mahatsiaro ny zokiny izy ary mijery azy mandritra ny andro manontolo no sady miantsoantso hoe, Iny ilay zoky e! Iny ilay zoky e! Ary rehefa milentika kosa hono ny masoandro ka tonga ny volana dia lasa mody mandry haingana ny akoho satria tsy te hahita azy izy. Angano angano arira arira.